Merhaba. Mamne narak anisan'ny mpitendry ao amin'ny groupe Priscilla. Manasa anao anaraka ny fizarana kely ataoko ity ao anatiny minitra vitsy. Efa hatramin'ny mbola kely no tsy dia mandraraha loatra momba ny tenako izany. Menamenatra, tsy dia mitisese ho be fanetretehana tena mazana be. Ary ny tena raha teo koa moa kelikely tsy dia tena hoe miavaka e. Azo lazaina hoe tena tsy tiany tenako mihitsy ary izay no hamehezana anazy. Fa tao anatin'izany nefa Andriamanitra efa ela no niantso mba hanao ny asany sy hanompo anazy. Dia nandeha teny ny fotoana niditra tanatina fikambanana maro isan-karazany. Fa efa taty amin'ny taona 50 sy 20 taty, tao anatina fikambanana anankiray no nafantarako bebe kokoa indray ny momba ny tenako. Teo izany vao tsapako hoe ay, vao fantatra hoe kay ty izaho ty kay efa tsy tokony ho velona. Efa raha teo amin'ny fianakaviana izany anisan'ny zaza efa tsy tokony nateraka intsony. Dia natao daholo ny fomba rehetrarehetra hoe analana anahy izany fa tsy nety fa tao ny fikitra tao foana. Ny farany moa izany tapa-kevitra ihany ny fianakaviana hoe aloha ajanona. Tao amin'izay fotoana izay maizina tampoka tampoka ny tany aman-danitra. Tonga dia niketriketrika be ny saina hoe iza ny diso, iza no metsiny, iza no tabatabaina tao anatin'ilay izy. Fa tao anatin'izay fotoana izay ihany koa nefa nitonga tampoka tao anatiko ilay tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona 15:40 manao hoe tsy anareo izy no nifidy ahy fa izaho no fidy anareo ary nanendra anareo mba handeha hiamoha ary aretany vokatra aleo. Atreo fotsiny ihany. Dia tena teo izany no tena tsapako hoe tsy zaka izany no nifidy iaina. Tsy ny ray aman-dreniko na ny fianakaviako no ifidy hoe tokony ho velona na tsy tokony ho velona fa Andriamanitra rery ihany. Izy ny mahalala ny planina izay efa niheverany anahy. Dia izy ihany koa no manana hevitra heverany anahy. Dia nanomboka tamin'izay tena niova mihitsy ny fiainako, niovana amin'ny fomba fijery ary. Dia izay ihany koa no mbola anentanako anao androany raha ohatra ianao ka tanora ny sendra hoe manaraka an'izao video izao. Sendra hoe tsy tia ny tenanao ianao na menatra ny tenanao mihitsy ary. Eny e, azo lazaina hoe mety efa nikasany anapitra ny datin'andro anao. Fa tsarovy a. Fa Andriamanitra manana ny hevitra heverany antsika, Andriamanitra napisy antsika. Dia miverena ho aminy. Dia anontanio izy raha toa ka mbola tsy fantatra ao izay antom-pisiana izay fa tena iova mihitsy ny fiainanao e. Dia izay tapitra sady ny fizarana nataoko anao a. Dia misaotra naharitra hatramin'ny farany a. Tahian'Andriamanitra ianao. Velomo.